Ankoatrany lafiny politika dia nitondra ny heviny mikasika ny fitantanana ny ady amin'ny valanaretina COVID-19 ihany koa. Alain-Andriamiseza izay filoha lefitry ny RMDM nasiany resaka manokana moa ny mahakasika ny ilay fiaramanidina nitondra mpandeha nigadona tetsy amin'ny seranana mpiaramanidin'ny vato Omaly Maraina. Volagna vao avy izy mamy Raisamoety. Ny tsy fisian'ny mpanohitra ao anatin'ny parlementa roa dia taratry ny tsy fisian'ny demokrasia eto Madagasikara, hoy Alain-Andriamiseza. Nanamafy ny tokony ampiarana ny lalàna mifehin'ny mpanohitra efa nolaniana tamin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo ity mpanao politika ity. Inay efa mazava ny lehibe ny mpanohitra zany avoainy ny lalàna efa misy teo ampiaro. Ny olana teo nge dia anao lalàna vaovao indray, dia raha pitso indray dia anao lalàna vaovao indray, dia raha voakapitso arakaraka izay tonga eo zany dia hovainao foana ny lalàna. Tsy izay ny zavatra tedavina fa efa misy lalàna lany teo, efa ny fanarahana avy any akaiky ny fodeoroto ny raisina, iny ihany ny tokony ampiarina aloha ny fahafantarana izy a, dia zao anatin'iny no ampiaritsika. Zay ny zava-misy. Rehefa tsy zay no ataonao a, dia tsy ho ao zay mpanohitra. Ka hoana moa ny anaovana any firenena ny velany hoe misy eto amintsika ny demokrasia nefa lalàna mipetraka ary tsy ampiarinao. Zay ny zava-misy. Kanio zany iverinay fa fandikana lalàna daolo zany fanotokotoana ny say saim-bahoaka, fanotokotoanana anay mpanohitra tsy afaka hiteny mazava ao anatin'ny antenimera, ao anatin'ny antenimeran-dolona efa misy toerana hony mazava ho azy angefa any antenimeran-dolona hotondrona zany le olona ho décret no hanondro azy. Tsy misy olana any ny faneri mifidin'ny mpanohitra no tsekeny, tokoa ny fantatry ny vahoaka tsara zany zay manao hoe aha lalàna misy ampiarina dia avay ny décret d'application a, avy eo ntsika any anatiny ihany ny fampiresaka. Tokony tsisy ny fanaovana mizana tsindrinila ary fiangarana amin'ny fampiarana lalàna eto amin'ny firenena, hoy ny filoha lefitry ny RMDM Alain-Andriamiseza manoloana ny fisian'ny fiaramanidina ny zotra Air France tonga teto Madagasikara Omaly. Tsy azo akena ny fihetsika ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao satria hafa ny zavatra ataony tanany anakavia, hafa ny zavatra ataony amin'ny tanana ankavana. Efa navoaka ny lalàna mazava azy milaza fa tsy azo ampidirina ntsony ny fiaramanidina avy any ivelana, tsy mitondra olona miditra. Zay ny fanarahana namena ny lalàna ho an'ny malagasy ray manontolo confinement sabotsylady confinement total. Ny zava-misy amin'ny fotoana amin'izao fotoana izao dia tsy izany ny zavatra mitranga. Ny sarambabe bahoaka dia terenao tsy hetsika sady moana ny marenina no jama fa ny vahiny kosa dia mahazo tonga satria hoe ah efa ny fanarahana io tamin'izao na tamin'izao. Misy olona koa le ny fanaraka fa anao mare azy ny sabotsy teo fa najanony. Zay ny zava-misy. Ka noho izany tsy azo akena. Ambonin'izany rehefa mijery ianao amin'izao fotoana izao dia mampanahely koa fa aiza moany natao reo olona ireo aty ampivoatanana Antananarivo ao amin'ny hôtely Ibisy dia mahagaga izany famena ny vazaha koa izany ny tompontsy ho azo amin'ny fanaovana azy ampame anao fa tsy nyzaraina ho an'ny hôtely Malagasy. Izany rehetra izany dia mampiseho fa misy a volanin'ny tongilany eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao a, misy a tsindiofa kely a. Izany ny zava-misy. Ka noho izany dia izay eo amin'ny RMDM ary indrindraindrindra amin'ny fanomerana ray manontolo dia tsy manaiky an'izao zavatra amin'ny tany izao a. Raha tsy evina dia efa nanapaka ny filan-kevitry ny ministra farany teo fa tsy sintsony ny fampidirana mpandeha avy any ivelany.